Maneho hevitra an-kalalahana izay izao a. Mitaky fanovana rafitra eto amin'ny firenena. Mialà rehefa tsy mahavita. Mila olom-baovao Madagasikara. Mila olom-baovao isika rehetrarehetra. Omeo asa izay mpianatra. Orinasa ny ilanay fa tsy collision tompoko. Orinasa ivelaran'ny sainay ny ilainay. Orinasa ivelomana ny ilainay fa tsy collision tompoko. Mangataka izahay. Jereo izay tanora. Jereo izay tanora. Tsy misy recrutement mandritra ny 3 taona. Mangataka zahay tompoko. Mamparary anay ny resaka recrutement io. Mamparary anay mpianatry ny ENS io. Resaka recrutement. Orinasa ny ilainay fa tsy collision. Asio orinasa eo Fianarantsoa fa ivelaran'ny mpianatra. Manentana anao mba hitiavo ny firenena e! Tiavo ny firenena tsy voavidy. Tany ENS 8 taona, tsy misy recrutement ny 3 taona. Mangataka zahay amin'ny liquidation indrindra fa ny recrutement systématique. Mankasitraka tompoko am-pitondram-panjakana izay nanao ezaka fa nefa mangataka ezaka tsaratsara kokoa anay. Tadidin'ny lasa tsara angamba Rajoelina teto tamin'izany fotoana izany. Nanao kabary a Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina. Ny kabary nataony teto a kabary lainga, rano ray fotsiny tsotra izao. Tsisy tanteraka izany. Ekeny izany sa tsy ekeny? Iza ny miala? Iza ny miala? Dia izao, rehefa miala Rajoelina, inona ny angatahantsika? Zahay tsy nampitovy ny tolona antsika. Ny tolona antsika rehefa miala Rajoelina, manova rafitra iraisan'ny Malagasy rehetra isika. Izany hoe, isika mpianatry médecine, isika mpianatry ny ENS, isika rehetra mivoaka eo amin'ny école eo Andrainjato, tokony hahita asa avokoa. Maninona moa? 80% ny Malagasy tantsaha avokoa. Maninona raha afantoka any ny volam-panjakana? Avy eo, vokatra voka ahodina ny vokatry ny tantsaha dia miteraka orinasa, miteraka asa ho antsika. Fa ny mpitondra antsika mihitsy zany no tena olo vendrana e. Ka noho izany. Ka noho izany, zao ny hafatra ho an'Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina. Mialà zao dia izao ianao. Sady tsy mila protocole zany. Mialà zao. Vao may io hihamafy satria ny antony dia izao, raha vao tsy miala ianao a, ho hitanao eo ny tohiny fa na ny vahoaka rehetra rehetra tao Fianarantsoa raha mety tonga dia hiaraka aminay. Ka noho izany a, ireo mpianatra rehetra rehetra na manerana ny université-n'i Fianarantsoa dia mitaky an'io fanovan-drafitra io rehefa avy miala ianao. Ka noho izany rangahy ty a, dia ny mbola tena ataoko hoe azafady kely ihany. Eh rangahy ty a, ampy rangahy zay a, ampy rangahy zay fanabadoana anay teto zay a. Anay fa mila olo samy mianatra. Efa presque reo manana licence aby. Elah tena marina, ay azafady e. Elah tena marina, tsy manana na de tsy haiko hoe bac ve sa inona tena tsy. DJ izy e, olona misy charisme social, misambo ny firenena, formation développement personnel. Farany, andeha tsika ho any amin'ny lapan'ny tanàna, de zao, ny governora tompoko a, raha ny tena tokony ho izy, fidina fa tsy apetraka. Teto amin'ny firenena zany, aty Madagasikara misy an'izany hoe governora apetraka. Aiza ny demokrasia? Andraso e, alay misy banderole. Miala Rajoelina! Miala Rajoelina! Miala Rajoelina! Rajoelina! Rajoelina Miala Rajoelina! Zahay amin'ny syndicat koa dia manana tolona. Tsy mila rafitra mamotika ny fanabeazana. Tsy mila rafitra mamono ny fampianarana izany. Misy ny mpampianatra mikiakiaka. Misy tsy fihainoana. Rafi-pampianarana tsy mety amin'ny gasy io e! Aiza nareo any tsy hita ny mpampianatra reny, tongava! Tongava ny mpampianatra fa atao tsy fa mila rafitra vaovao raha io. Recruter ny mpampianatra. Recruter ny mpampianatra e! Recruter ny mpianatra ho an'ny zazinay e! Recruter ny mpianatra ho an'ny tanora e! Recruter ny mpianatra ho an'ny zazinay averiko zay! Recruter ny mpianatra ho an'ny zazinay e! Recruter ny mpianatra ho an'ny zazinay e! Recruter ny mpianatra ho an'ny tanora e! Leo kolikoly! Leo kolikoly! Olom-pirenena eto Madagasikara. Andao rangahy hiaraka hanova an'i Madagasikara tsika. Andao ovaina io rafitra mangeza antsika io. Fa io ny problème eto Madagasikara. Ny rafitra ny problème eto Madagasikara. Miala Rajoelina, miditra rafitra vaovao tsika. Ka mankasitraka sahady e! Mankasitraka ny syndicat mitafa efa tonga miaraka aminay. Manentana izay mbola tsy tonga ho avy hiaraka aminay. Dia izao rankizy a, misy zavatra izay ho any. Misy ankizy izany a, vao farany andro mihinana Rajoelina hiakatra any Antananarivo, ankizy 10. Fa za mangataka e, zahay aty an-kianja rangahy tsy manaiky an'izany a. Izay olo mandeha any a, Mpamadika tanindrazana zay. Satria ny antony dia zao, ny université rehetra manerana an'i Madagasikara dia miteny hoe tsy ilaina intsony izany fifampiresahana izany fa efa tapitra angamba izay. Leo lainga prime e, omeko an'izao e, ataoko an'izao e, leo Fianarantsoa. Hoe atao tanàna mahafinaritra hono Fianarantsoa. Aiza izay zavatra vita any ambany any zao. Fitaovana sy entana amintsika aty ilay orinasa raika. Nefa zany a, teto Fianarantsoa nahalany anazy raha araky ny zay. Halatra regny taminà raha hoa na mandinika. Halatra regny miainga regny. Ka izao rankizy, na miteny hoe ho an'iza dia nareo mamaly hoe Zao, rehefa miala Rajoelina rankizy a, dia zao ny hafatra, ho aleo mangataka antsika hanova rafitra, dia mitadia olombelona antsika, olo nianatra, manam-pahendrena ary efa mahay an'izany manova rafitra izany a, no ilaintsika mitantana ny firenena. Satria ny antony dia zao, jereo moa na ny sortant ny INS raha hono dia 350 ihany hono no mba raisiny. Za, jereo anie ny gendarme any e, tonga dia 500 hono. Dia maninona zany ny fanabeazana atao azy zany e? Fa ty grevy ty moa zany dia, ty zany le menaka mahagaga manala an'i Andry Rajoelina eo amin'ny fitondrana dia manova rafitra vaovao e. Sa mety zay ry zalahy? Zao. Mitohy ny tolona eto an-tanindrazana ary mirary soa antsika rehetra rehetra. Andraso kely, hitanareo a, zao zalahy a, ataovy anaty sainao a, fa ny politika dia tsy ratsy, fa ny mpitondra anazy no mahatonga anazy ho ratsy. Ka noho izany, andao fongorina izay ratsy, ampitondra izay tsara. Ekena sa tsy ekena? Hitanareo, ny tanora tsy mandray andraikitra dia anisan'ny tanora mamotika ny firenena. Isika dia tsy anisan'ny mpamotika ny firenena fa mpanangana ny firenena. Ekena sa tsy ekena? Anay sendika mpampianatra bokinareo a, dia mitarika antsika hoe sendika mitafa dia mitaky ny recrutement ny mpampianatra ny NS sortant CRINFP. Intégration! Intégration! Ary ataovy ny alignement grille indiciaire omeo ny zo ny mpanabe amin'ny resaka amin'ny resaka. intégration, mahakasika ny zon'ny mpampianatra, mahakasika ny famindram-toerana sy asiana dinika sy akera. Omeo ny indemnité de logement izay efa lany tao amin'ny LFI, izay tsy nampiharinareo. Ny ny sortant 3130 izay nolazainareo nanjavona noho ny kolikoly tsy ekenay ato amin'ny marina. Ao koa misy zoky raiky zay ka ao ao Misy a manome tsiny hoe maninona migrevy ny any université. Tsotra ny any teniko. Matoa zahay migrevy a, matoa zahay tsy manaiky a, efa tsy rariny intsony. Ianareo ray aman-dreny misy miteny hoe maninona ianao migrevy. Tsy mbola tsy niantoka zaza tanatin'ny 7 taona ianao. 8, 9 taona mianatra teny université a, mahazo ny master nefa tenenin'ny fanjakana fa tsisy ilavana anao, tsy omena asa ny mpiasa ny mpianatra rehetra nivoaka teto université. Noho izany, angatahanay ny fialan'i Rajoelina eo amin'ny toerana misy azy ary hanova rafitra izahay. Ohatrany anay mpianatry ny faculté des sciences dia miteny manokana izahay. Ny stage-nay ao a, ohatrany hoe mila olona tsy haiko hoe mila olona mahafantatra amin'ny olona ao ambonimbony ao ve zany izahay vao omena stage. Maninona raha omena stage maimaim-poana ilay mpianatra satria tsy hahazo ny diplôme ilay mpianatra raha tsy manao stage. Ka dia mangataka izahay tompoko, surtout ianao Andriamatoa Andry Rajoelina mahay izao antsoantsona ety Fianarantsoa izao a, mba miala teo ianao am-pilamina. Ho an'ny mpianatra sortant INS, izany hoe izay nivoaka teny amin'ny oniversiten'i Fianarantsoa sy ny eran'i Madagasikara, izay tonga dia nahavita fianarana ary nahavita tao fiofanana izay, fampanantenana ary efa nisy teo aloha izany fa izay mi-sortant mivoaka ao dia ho recrutena. Nanao ianareo fa tsy araka ny filanay, izay tonga dia mangataka recrutement systématique, ny dikany daholo izay rehetra mivoaka ao, tsy manavaka parcours izay fa mila rehefa mivoaka ao dia recrutena, izay fa tsy haintsika rehetra. Amin'ny manaraka ndray.